Tonga soa daholo indray tsika rehetra eto amin'ny fandaharana Matimaso. Natao antsika rehetra ny fandaharana, noho izany tsy mety leo mihitsy mamerina antsika ny fitsipika ahafahantsika mandray anjara satria maro dia maro tsika mbola tsy mahazo an'izany. Ny fandaharana Matimaso dia fandaharana anankiray ahafahanao maneho hevitra momba ny fiainana andavanandro misy eto Madagasikara. Misy fanontaniana apetraka foana eo amin'ny pejy Facebook Matimaso isan-kerinandro. Io fanontaniana io dia afaka valianao amin'ny alalan'ny commentaire na sary na vidéo. Ny valin-teninao avy eo dia ho alefantsika eto amin'ny fahitalavitra mandritra ny fandaharana isan-kariva, ny alatsinainy, ny alarobia, ny zoma ary ny asabotsy. Raha ohatra izany ianao ka tsy mandray anjara dia tsy misy ny fandaharana satria io valin-teninao io no andrefetantsika azy. Ny lohahevitra tamin'ity herinandro ity dia ny ankizy. Andao ary hojerentsika ny tarehimarika. 9600 be izao tsika no nanao j'aime ny fanontaniana. 308 no nandray anjara. 86 nandefa commentaire. Sary nefa dia mbola zéro foana hatramin'izao. Ny zavatra nahafaly anay kosa nefa tao anatin'ity iray mitoraka ity dia ny isan'ireo izay nandefa vidéo taty aminay satria 222 be izao tsika no nandefa vidéo. Raha ohatra ka asiana laharana ilay izy dia Antananarivo ny voalohany, manaraka azy Fianarantsoa, avy eo Fenerive-Est, Antsirabe ary ny farany dia Manakara. Hitantsika amin'izao ary fa efa manomboka taitaitra amin'izay tsika any amin'ny faritra sasany ka asaina foana tsika handray anjara fa tsika rehetra ny fandaharana. Fa ndao ary aloha jerentsika kely ny tatitra nalefanareo e! Firy ianareo no mpiray tampo ao an-trano? Anankidimy. Dimy mianakavy ny mpiray tampo. Dimy. Tsisy mpiray tampo. Roa. Efatra. Misy efatra. Misy efatra. Misy efatra izay ny mpiray tampo ao an-trano. Efatra. Anankitelo lahy. Telo. Efatra. Fito. Efatra. Misy roa. Za rery tokana. Fito. Misy dimy. Misy dimy. Misy roa. Telo ka. Telo. Dimy. Anankidimy izay ny mpiray tampo ao an-trano. Enina. Enina mianadahy. Sivy. Telo mianadahy. Sivy. Fito. Telo. Telo. Efatra. Telo. Efatra. Misy anankiroa. Anankiroa. Misy telo. Telo. Misy roa. Misy enina. Misy enina. Misy efatra. Enina. Roa. Roa. Anankienina. Dimy. Roa. Dimy. Efatra. Telo. Efatra. Efatra. Roa. Anankiroa. Anankiroa. Telo. Telo. Anankiroa. Dimy. Telo. Anankiroa. Telo. Dimy. Efatra na iray tampo. Anankitelo. Efatra. Za rery. Iray. Telo. Efatra. Efatra. Telo. Roa. Efatra. Roa. Telo. Efatra. Dimy. Telo. Telo. Iraika efatra. Telo vavy. Anankienina. Anankitelo. Efatra. Efatra. Telo. Telo. Dimy. Efatra. Fito. Valo. Roa. Telo. Telo. Enina. Telo. Fito. Roa zay. Roa. Dimy. Roa mianadahy. Dimy. Dimy. Mahatsiaro sambatra sy faly ve ianao ao an-trano? Inona no antony? Ie, ampiasain'i Dada sy Neny. Ie, satria hendry. Mahatsiaro sambatra satria mbola eo daholo ny ray aman-dreniko rehetra. Ie, mahatsiaro sambatra satria manana mpiray tampo maro. Mahatsiaro sambatra amin'ny lafiny iray fa amin'ny lafiny iray tsy sambatra ihany koa. Satria tokana trano dia tsisy namana. Eo eo ihany. Indraindray rehefa misy tsy mety ao aminay dia izaho ny zokiny dia izaho no bedy. Mahatsiaro sambatra aho dia satria manampy anay daholo ny ao aminay. Tsy dia mahatsiaro sambatra satria na dia tsy za raha diso dia tsy maintsy za foana no voatery ao an-tranonay. Ie mahatsiaro sambatra za ao an-trano. Ny antony dia mifanampy izay amin'ny zavatra atao. Ie, satria izay betsaka ao an-trano. Ie, satria tsy masiaka ny ray aman-dreninay. Ie, satria izay ny antony. Ie, satria tsy masiaka ny ray aman-dreninay. Ie, satria mifankatia izay. Ie, satria faly fotsiny izay. Ie, tsisy mahaory anah mihitsy ao an-trano. Ie, satria mbola tsy nanana ray aman-dreny. Ie, milalao. Ie, mahazo. Faly miaraka amin'ny zandrinay anankiroa. Ie, amin'ny fahasalamana. Ie, satria mbola tsy nanarana dadanay sy neninay hatramin'izao. Mbola eo anilan'ny dada sy neny. Ie, mahatsiaro sambatra sy faly satria manana zoky afaka miara-milalao sy manampy. Ie, manana zoky dia manana zandry. Ie, satria mahafaly anahy zany dia ao mamanay sy dadanay, mahafaly anahy dia ao koa zandrinay. Ie, satria za mbola manana ray sy reny afaka mamelona. Ie ihany. Satria manana rahalahy. Satria mifankatia sady e. Satria zay mifankatia ao an-trano. Ie, mahatsiaro sambatra sy faly satria ny antony manana mba fifanampiana satria misy mpiray tampo. Ie, milalao miaraka zoky. Ie. Aa! Voafehy be sady samy mpiaro be daholo zareo. Miray hina tsara. Mifankatia, mifanaja. Tsara ny laokanay. Matsiro laokanay. Ie, mahatsiaro sambatra. Voahirakiraka lava. Manao zavatra mahafaly anay foana dada sy neninay. Ie, mahatsiaro sambatra, mahatsiaro tsara tsara ny dada sy neninay. Ny zoky eo an-trano amin'ny zanak'i dada sy mama. Karakarain'i dada sy mama. Ie, satria miara-miombona daholo anay. Dia misakafo. Araka ny zirikizan'ny Tsy mahatsiaro sambatra. Voafehy be loatra. Voafehifehy be loatra sady hatramin'ny miafiafy be. Mahatsiaro. Antony za mipetraka ankilan'ny mamako, na dia tsy ankilako aza papa heliko igny mankatia anahy. Sambatra satria za tsy monta contre zany. Mahatsiaro satria zahay milamina. Mahatsiaro. Ia, satria zegny zaho voalohany viavy. Mahatsiaro sambatra. Dankiny papa sy mama. Mahatsiaro. Raha mahatsiaro neniko. Mahatsiaro. Za ampy fianarana anahy za. Ya, mahatsiaro sambatra. Mahatsiaro mianatra. Eh, tegna sambatra zao satria za mianatra zegny ampianarin'olo maventy. Mahatsiaro. Mahatsiaro satria za mianatra. Mahatsiaro sambatra. Ie, satria za eo akaikin'ny ray aman-dreny. Ia, satria mifankatia zahay. Ia, satria za ankilan'ny papako sy mama. Ia, satria ankilan'ny mamako ndraiky zokiko. Mahatsiaro. Ampy fialamboly ve ianao? Inona no fialambolinao? Ie. Ampy fialamboly mihitsy satria za sady manao baolina. Ie, mijery télé. Amin'ny fialamboly dia ny fialamboliko mihira, mandihy. Lalao roplanina sy moto. Ie, sport. Amin'ny fialamboly tsara, basket. Ie, basket. Ie, ampy milalao baolina. Ie, manao sipa. Ie, sport. Sport. Ie, ampy volley. Ie, manatanjahantena. Ie, mitsangatsangana. Mijerijery film. Ie, ampy manao baolina. Ie, mitsangatsangana. Ie, mandeha mijery biby. Ampy manao baolina, manao basket. Ampy manao baolina, manao raharaha. Ie, sport. Ie, mianatra. Ie, mitsangatsangana, mandehandeha. Mahatsiaro. Ie, ampy fialamboly, baolina. Manao baolina sy rugby. Ie, lalao. Milalao an'zandrinay dia ireny kilalao samy taritariny ireny ataoko daholo. Ie, mamaky boky. Ie, mandihy, manao baolina. Manao kinakanjo. Ie, manao baolina. Manao kiraboky miaraka amin'ny namana any an-dakilasy dia manao jeu. Ie, milalao kifanga. Manao foot, basket. Manao kiraboky amin'ny namana any an-dakilasy. Ie, mijery télé. Manao jeu. Manao kitapo. Ie, manao jeu. Lalao. Matory. Manao jeu. Mijery télé. Ie, mandihy dia mihira. Tsy dia ampy fa juste hoe mihaino hira fotsiny. Fialamboliko mihira dia manao Facebook. Manao jeu. Tsy ampy. Midola baolina. Ampy. Mizaha télé. Ampy. Midola baolina. Tsy ampy. Midola. Jambola. Midola. Ampy. Kofa vita bain dia midola. Midola baolina. Ampy. Midola baolina. Tsy ampy. Midola baolina. Tsy ampy. Midola baolina. Mbola tsy ampy zany fa tiako sosy bebe kokoa. Mianatra ary vao midola baolina. Tsy ampy. Mandeha midola baolina. Ampy. Midola baolina. Ampy. Midola baolina. Tsy ampy. Mijery télé. Tsy ampy. Mizaha télé dia mamaky boky. Tsy ampy. Mianatra. Aha. Mijery film. Midola tantara. Midola. Voakapoka ve ianao indraindray? Aiza? Tsy voakapoka teo nefa tsy mienjienjy ahy. Be any an-trano. Voakapoka indraindray any an-trano. Any an-trano. Indraindray ana voakapoka aty an-trano ka rehefa misy zavatra tsy mety. Ie, matetika any an-trano. Tsy voakapoka. Kapoka rehefa misy zavatra tsy mety ataoko ao an-trano. Ao an-trano. Rehefa maditra any an-trano. Ie, any an-trano. Any am-pianarana. Ie, voakapoka am-pianarana. Ie, ao an-trano sy any am-pianarana. Aty. Ie, aty an-trano. Ie, ao an-trano. Ie, ao an-trano. Ie, ao an-trano. Ie, any an-trano. Ie, any am-pianarana. Any an-trano. Any am-pianarana. Ie, any an-trano. Any am-pianarana. Ie, any am-pianarana. Ie, voakapoka ato an-trano. Any am-pianarana. Tsy voakapoka intsony. Any am-pianarana dia aty an-trano koa voakapoka. Any an-trano. Any an-trano dia any am-pianarana. Tsy voakapoka intsony ka. Ie, aty an-trano. Ie, any am-pianarana sy aty an-trano. Ie, aty an-trano. Tsy voakapoka. Tsy voakapoka mihitsy. Rehefa ao ihany zokinay dia voakapoka. Tsy voakapoka mihitsy. Indraindray ihany aho vao voakapoka. Ie, any an-trano. Rehefa maditra. Rehefa maditra. Efa ela be aho zao voakapoka fa. Tsy voakapoka fa voatsongo fotsiny. Tsy voakapoka intsony aho amin'izao fa voatsongo sisa. Tsy voakapoka intsony. Ah, tsy voakapoka ihany fa Any aminay. Ie, any an-trano. Aty an-trano. Any an-trano. An-trano. Any an-trano. Ie, matetika mihitsy. Tamin'ny mbola kely angamba izany fa tsy amin'izao intsony. Faly. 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 Favy. L'école. Favy. Favy nahazo mbola hely. Favy. Tegna mahazo velona. Favy. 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 Mbeda be mihitsy. Tao an-trano. Ia. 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 An-trano. Afavy. Taminay takasadan'ny Afavy. Naneta. Inona no mba nofinofinao rehefa lehibe? Nofinofiko zao rehefa lehibe an, mba hanana ohatry ny olon-drehetra. Dokotera. Pilote. Miasa dokotera. Ho lasa gendarme. Hanao hôtesse. Malaza amin'ny basikety. Lasa mpanao baolina malaza. Ho any amin'ny dadatoako. Mpiasa birao. Mitondra tomobile. Miaramila. Miasa. Hanao mpampianatra. Hanao dokotera. Miasa hanao pompier. Miasa. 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 Gendarme. Gendarme. Miasa. Miasa. Mba manana tomobile dia manana asa tsara. Filoham-pirenena. Hanao expert comptable. Hanao dokotera. Manao dokotera. Directeur. Mba ho lasa mpiasa birao. Manamboatra trano. Manambady. Manambady. Manao pasitera. Manao mpampianatra. Manao dokotera. Manao pilote na roplanina. Manao dokotera. Mpampianatra. Médecine. Manao dokotera. Dokotera. Mécanicien. Maçon. Vedette. Tsy haiko. Polisy. Mpampianatra. Mpampianatra. Manao miaramila. Miserena tomobile. Touriste. Te ho lasa interprète. Te ho lasa journaliste. Ohatra miasa amin'ny banque. Gendarmerie. Hanao dokotera. Faritra. Hianatra tsara dia hiasa birao. Hanao gendarme. Hanao hôtesse de l'air. Hanao mpampianatra sport. Hanao basket. Hanao dokotera. Mpampianatra. Hanao dokotera. Hanao dokotera. Hanao dokotera. Hanao mpampianatra. Hanao dokotera. Mpampianatra. Hanao dokotera. Hanao mpiasa amin'ny banky na microcred na accident ohatran'ireny. Gestionnaire. Hiasa amin'ny banky. Ingénieur. Dokotera. Manao acrobates. Hiasa. Hiasa. Hagnano gendarme. Hoana. Hagnano dokotera. Hagnano dokotera. Hagnano dokotera. Gendarme. Mpianatra. Hiasa. Mpampianatra. Hanana asa. Docteur. Sambatra. Hagnano docteur. Mandeha mitady vola. Mandeha magnano digo. Miasa. Iny ary izy iny hitantsika iny. Teninao izay a! Tenintsika. Ekena fa ny zanaka tiana hono tsy tsitsiana rotsa-kazo a! Ary ny ray aman-dreny a tsy misy izay manolo-bady mafana ny zanany izany. Efa hitantsika eo amin'ny pejy Facebook Madimaso sahady ny fanontaniantsika amin'ny herinandro manaraka. Raha ohatra ianao ka manana olana amin'ny famaliana an'izany dia afaka mandefa fanontaniana eo amin'ny pejy Facebook-n'ny Madimaso na koa mandefa mailaka amin'ny madimasotv@gmail.com. Isan-kerinandro eto amin'ny Madimaso, miteny ianao, miteny isika.